Miarabanao ho any tokantrano amin'ity aliny zoma ity. Ato anatin'ny fandarana ho depite no misy anao mazava ho azy fa manambahiny ny fandarana amin'ity anio ity dia ny lisitra faharoa ao amin'ny distrikta Nambory Atrimo faniry Razafimanantany marobe ireo zavatra horesahany ao anatin'izany iresahana indrindra makasika ny fifidianana solombavam-bahoaka izay ho atrehantsika afaka 5 andro efa eto akaiky eto ihany koa ny namana faniry miarabanao tompoko. Ya, dia miaraba ny Ando Miaratiana, mpanao gazety eto amin'ny fahitalavitra sy onjam-peon'ny MBS. Miaraba ireo namana rehetra izay teknisianina miara-miasa ao anatin'ity fandarana manokana ho député ity. Dia miaraba antsika mpanaraka ny fandarana isa-tokantrano amin'izao fotoana izao. Indrindra indrindra isika ao amin'ny distrikta Nambohidratra Atrimo izay hirotsahanay ho fidiana mazava ho azy moa diso fantatsika amin'ny alalan'ny vondrona politika firaisan-kina laharana 7. Ao anatin'izay dia aloha ety am-piandohana mpahafantarina ho an'ny olona ny tokantrano izay mijery sy manaraka antsika hoe izy izany faniry Razafimanantany izany. Faniry Razafimanantany moa ho an'ny mpanaraka ihando ny onjam-peo sy ny fahitalavitra MBS tao anatin'ny efa taona mahery zay dia anisan'ny namakafaka tato anatin'ny fandarana miara-manonja ny tenako ary ny andraikitra izany. Fa rehefa tonga moa fotoana tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra azavaiko izay rehefa avy eo zany dia mpifaninana pirotsaka ho fidiana ho solombavam-bahoaka zany amin'ity fifidianana 2024 ity. Manambady amanjanaka mazava ho azy raha amin'ny taona dia atsasaka taon-jato latsaka kely fotsiny zany hoe eo amin'ny 50 latsaka kely eo raha ny taonako zany nianatra ohatran'ny ankizy rehetra tany amin'ny sekoly tsy miankina dia avy eo rehefa niakatra tamin'ny ambaratonga ambonimbony dia nianatra tamina sekolim-panjakana dia avy eo nianatra momba ny fitantanana. Tao anatin'ny fianarana momba ny fitantanana moa dia mazava ho azy nianatra lalàna tao anatin'izany izahay. Fa taty aoriana nisy orientation hafa mihitsy satria mbola kely dia anisan'ny tia manara-baovao ary mikirakira vaovao dia zara teo fony mbola tany am-pianarana anisan'ny taranja anisan'ny mba tena tiako zany sy taranja anisan'ny mba hoe aingakaingana kokoa tampoky no nandray azy sy nampita azy ny resaka tantara sy geografia tajefio zahay tany amin'ny fotoanan'ny fanagasiana zany dia mifangaro zany zahay zany zavatra rehetra zany ny hoe finiavana hikaroka sy hizara vaovao sy ny fifehezana tantara ary rehefa nianatra moa tamina ambaratonga amina sehatra ambonimbony kokoa zany dia nianatra fitantanana fa tao anatin'izay hoe no anisany misy ny materana filerana droit zany izay nataoko zany tao anatin'izay dia ireo nitambatambatra zany nanefy ho faniry Razafimanantany mpanao gazety mpamakafaka politika zany hoe ny fitiavako ny resaka tantara ary nahatramin'izao ary dia mbola mikarokaroka sy mandalina tantara liana foana indrindra izay rehefa mandeha any ambanivohitra any dia miezaka foana mahafantatra ny tantarana tanàna sy ny tantarana olobe ao anatina tanàna sy ny andohan'ny tanàna amin'ny ankapobeny zany dia lalàna moa mazava ho azy olo'ny lalàna ary ny famakafakana netiko tao anatin'ny fandarana miara-manonja hatramin'izay nambarako foana fa mifototra amin'ny lalàna zany ny lalam-pandroena na ireo lalàna rehetrarehetra ireo karazana didim-panjakana ireo didim-pitondrana na arrêté samihafa dia mifantoka ihany koa amin'ny tantara zany. Mpanao gazety ako tiako manamarika nanomboka tamin'ny taona 2003 no nisehatra tamin'ny asa fanaova gazety dia ataoko hoe 2024 zao 20 taona lasa zany zay. Talohan'izay efa tena tia mikirakira fa tena nanomboka 2003 ny tantana fandarana nanao famakafakana politika sady mpanao gazety tamina onjam-peo tsy miankina tamin'ny Toamasina mbola ao ireo namana niara niasa tamiko satria nisy onjam-peo 2 zany no nandray ny asako nandritry ny 2 taona mahery tany dia taorianan'izay correspondant na gazety mpiseho indroa isan-kerinandro ihany koa ny tenako dia avy eo moa zany nivadika isan'andro ilay gazety dia lasa zany ny andraikitra ny lahatsoratra tao anatin'izany gazety izany nanomboka tany amin'ny taona 2003 efa mpanao gazety sy ny andraikitra fandarana koa tamina fahitalavitra tsy miankina tany amin'ny taona 2004 tany ho any
tantara daholo zany tamin'ny tontolo ny asa fanaova gazety. Avy eo taty aoriana sady nanao gazety an-tsoratra presse écrite dia nanangana gazety ho aho manokana niaraka tamina mpiara-miasa amiko telo taona teo eo faharetan'ilay gazety. Rehefa kely vovokaina zany manangana gazety indrindra presse écrite satria ny ventina journal zany ny tena hoe azo lazaina ny velomanay satria zay gazety faneho-kevitra ny resaka politika dia miseho intelo isan-kerinandro tsy mora manodina gazety zay tsy manana imprimerie ary miloko ny gazety nataoko tamin'izany dia pejy 8 be zao dia azontsika tsaina amin'izany tsy mora manodina gazety zara teo tsy hoe olona manam-bola be fa dia miaina amin'ny fiainana andavanandro fa vitanay aloha nampijoro an'ilay gazety telo taona mahery zany amin'ny ankapobeny ny lalana ny lalovana attaché de presse ny andraikitra na communication na olom-panjakana maromaro orinasa vitsivitsy maromaro nandritry ny fotoana rehetrarehetra ohatran'izay le tontolo ny ainako zany fa teo anelanelan'izany tsy nisaraka tamiko ny fandalinana politika ny fanaovana politika satria mba olom-pirenena manana fomba fijeriko any satria nanefy ahy teo amin'ny fiarahamonina politika zany ny dadako dia anisan'ny talenta amina fotoana nitondrany filoha Didier Ratsiraka dia manana cercle-na namana marobe mifanerasera taminy dia saika liana tamin'ny ady-hevitra politika ny fanaovan'izy ireo. Dadako raha teo nandray anjara tamin'ny politika tamin'izany fotoana izany ary efa nitantana atoko politika satria filoha nasionaly ny atoko avitra ho an'ny firenena izy talohan'ny nahafatesany zany nanangana an'izany atoko izany izy dia efa nerasera tamina mpanao politika marobe ary nahita expérience satria ny filohan'ny repoblika teo aloha président Xavier Albert ohatra dia anisan'ny niandraikitra ny seraserany nandritry ny fotoana rehetra izay nivezivezeny tetezan'i Madagasikara fon'ny CRN zany dia ireo ray aman-dreny mpanao politika marobe zany teto-toerana sy tany ivelany ary izany asa fanaovana gazety izany ihany koa sy ny fomba fijoroana fanaovana politika ho an'ny tanindrazana no mba nahafahany tena nivoaka tany ivelany tamin'ny fotoana andro zany. Miezaka mamitana ihany fa tsy fantatro hoe mety mahafitina kely ihany ve fa raha ny lalana ny lalovana maromaro ihany mpitarika fikambanana manao politika ary ankehitriny dia mpikambana eo anevon'ny antoko tiako Madagasikara manana karatra mihitsy faniry ary anisan'ireo mavitrika tamin'ireo hetsika rehetrarehetra hatramin'izay indrindra nanoherana n'izao fitondram-panjakana izao ka anisany nanoroan-kevitra ny amin'izay mety ho tetika ady ny amin'izay mety tokony endriko ny fanehoan-kevitra sy ny fomba fijoroana izay isaorako manokana eto ny leadership ny filoha Marc Ravalomanana sy ny fizaran-kevitra omen'ny filoha Marc Ravalomanana anay mpikambana ao anatin'ny antoko mba ahafahanay zany mitazona tsany izay hoe foto-kevim-pijoroana sy ny hoe lalan-kevitra hijoroana ho mpikambana atao anatin'ny antoko ary ho mpandray ny fanelo miampita ihany. Ao anatin'izay efa mazava betsaka ireo sehatra efa nandalovana atao anatin'izay ho resako kely mahakasika ny politika. Inona no tena naharesy lahatra ny fanirina dia hoe hanao politika zany manahoana ny fomba iainana amin'ny mahazany hoe mpanao politika tanora manao politika sy ny naharesy lahatra anao ihany koa ny safidy ny antoko tiako Madagasikara. Rehefa ohatran'izay le fanontaniana dia voatoana kely ny foko miala tsindrina satria ny reniko zany no tsaroko zany miala tsiny zany ny antony mahatonga an'izay manko dia tia tanindrazana be ny reniko anisan'ny mpanara-baovao be mihitsy ny reniko ary mba nanana fanamby miala tsiny moa zany satria na fihetseham-po kely fotsiny ahako amin'izay satria anatina fanamby foana zany reniko ny ady mafy tamin'ny fiainana izy na dia teo ary ny toeran'ny dada zany izy moa efa maty tamin'ny taona 2024 ny raiko dia hoe talenta amina orinasa lehibe teto Madagasikara talenta amina orinasa maromaro samihafa mpampianatra resaka gestion comptabilité ny dadako fa na izany na tsy izany ny reniko koa dia ohatran'ny olon-tsotra rehetrarehetra niezaka tamin'ny fiainana olon-tsotra nanao volo nanjaitra sy ny sisa fa izay anisany nanana fanamby zany ny reniko ny amin'ny hoe mba Madagasikara matanjaka mivoatra no lovaina zany
de izy moa tena zanaky maro vatana zany avy amin'ny reniny zany ny reniko zany ny atao hoe maro vatana de ny faritra Ambohidratrimo izay irotsahako amin'izao fotoana izao. Anisany mandrakariva mitantara aminay foana zany sy mampita aminay foana zany mba nofinofo an'i Madagasikara satria izay nge tamin'izany fotoana andro zany mbola niaina amin'izany filaharam-bary tamin'ny 4 maraina, niaina tamin'izany hoe misy ny vary, misy ny rehetrarehetra fa tsy manana vola hividianana zany. Be da be zany ny entana miparitaka eny an-tsena zany. De milahatra manomboka amin'ny 3 maraina, milahatra vary, mametraka carnet, mametraka harona sy ny sisa sy ny sisa. Mafy be le izy tamin'izany de hoe ndray andro any nareo satria mampiana-janaka ny ray aman-dreny de raiso ny adidy aman'andraikitra ho an'ny firenena. De izay zany ny antom-pijoroana taty aoriana ankoatra ny efa fitiavako zany. Ny politika moa zany ny naman'ny dadako rehefa mivezivezy ao an-trano sy hoe manao déplacement zay de miresaka raharaham-pirenena foana zany. De zany lafin-javatra rehetra zany nanefy hitako ny grève ny 91 ary na de mbola kely ary tamin'izany fotoana zany hospitalisé fa nanara-baovao foana tamin'izany fotoana zany niaingany io grève ny hery velona tamin'ny fotoana andro ny zarany roa hery velona Arasalama sy hery velona Madagasikara io. Hitako ny zavatra niaina ny fédéraliste tamin'ny 92 zany, resaka Semeson na resaka La Gaston sy ny karazany ary rehefa nanam-potoana mbola kely ary de manenjika an'ireny hetsika reny niainako ihany koa ny fahatongavan'ny président Dider Ratsiraka tamin'ny 1979 paix à son âme. Anisany niaraka tamin'iraiko tamin'izany fotoana zany nandeha teny Ivato ary vahoaka tsy hifankahitana ny teny tamin'izany fotoana zany. Liny ianao zany de lasa ianao zany mba mikaroka zany. Niaina kokoa ny grève ny 2 sy 4 arivo ary anisany mba nanana fikambanana zay tamin'izany de anisany reo lina hoe ino ty tamin'izany moa zany efa vorosaina tsara zany efa mba tany amina klasy andao tokeo ambonimbony kely zany de efa manomboka manita zavatra, mahalala zavatra ary manana fikambanana ary mpitarika kely tamin'izany fotoana zany de mahafantatra tsara ny amin'ny hoe inona ny foronan'ny KMDR, komity miaro an'i Dider Ratsiraka zany, komity manohana an'i Dider Ratsiraka sy ny KMMR, komity manohana ny Marc Ravalomanana, de inona le crise post-électorale tamin'izany fotoana zany, ahoana ny andohany de inona ny fiantraikany zany. De za moa samy nanana namana zany natao anatin'ny KMMR na KMDR satria tany amin'ny orinasa nisy an'i dadako teo aloha zany de famille kokoa tamin'ny famille Ratsiraka zany. Fa tato amin'ny namana rehetrarehetra nanodidina ny tanàna zany de akaiky kokoa zany ny KMMR zany. De tafalatsaka ampovoany zahay zany de zany trangan-javatra rehetrarehetra zany nahafahako ny sitona lesona diso ny filazana satria misy mivoy manko hoe faniry mpanao barazy, faniry tsy za moa zany ny olona tsy nahalala tantara zany ndray rehefa mihaino fanazavana olona miresaka teoriana de ohatran'ny misy olona nahalala ny fiainako mihoatra de gaga sy talanjona zany fa zay zany le ohatran'ny passage politika ny lalovako zany. Tamin'ireny moa mbola ohatran'ny mbola ao anatin'le mbola tsy mifoha le saina zany fa manarakaraka fotsiny ihany. Voadingako kely le tolona politika nataon'ny SFFF nanohatra ny président Jafy Albert nanomboka 5 ambin'ny 4 teny Ambohijatovo. Tsy tapaka isaky ny sabotsy pakeny Ambohijatovo, tsy mbola kianjan'ny demokrasia fa tolona ny tarehan'ny SFFF, sehatra fanaraha-maso ny fiainan'ny firenena, ny tarehan'i José André Nelson, Hervelona Ramanantsoa, Germain Rakotondraina, Charles Ranavela, Blaindin Razafimanjato tao anatin'izany Petra Kotoniaina sy ny karazany. De isaka sabotsy ahako mbola bandy kely tamin'izany fotoana zany tsy tapaka. Malalaka ny faneho-kevitra tamin'izany. Henoko ny faneho-kevitra Andriamatoa Dider Ratsiraka izay exilé politika tany an-dafy tafiditra tamin'ny RNM tamin'izany fotoana zany. Malalaka tsara le demokrasia izay efa aky. Ary niakatra teny Ambohitsiroatra ny SFFF ny tarehan'ny izy efa dapitarika niaraka amin'ny vahoaka teny tamin'izany fotoana zany. De tetia miloany ny Tsangam-bato ny
ray aman-dreny Tsiranana Didy nisy an'izay hoe hanatitra taratasy tamin'izany fotoana andro izany. Fantatro ny histoara n'ilay tantara izay hoe nangataka fiona tamin'ny président Zafy mpitarika ny SFF dia nahatonga n'Andriamatoa Josy André Nilson tsy niditra tao anatin'ilay trano satria rehefa miditra tao anatin'ny trano président Zafy dia manasa tanana dia tsy nety président Josy André Nilson tamin'izany fotoana andro izany. Naharaka ny histoara ny raharaha tamin'izany izany dia reny izany amin'ny hoe nanefy foana dia taty aoriana moa izany rehefa niara-dalana zany satria zaho tantana gazety dia nisy mpanao gazety vitsivitsy zay tamin'izany fotoana izany tsy adin'ny président Zafy foana rehefa mandeha makany amin'ny faritra zany dia nanaraka ireo fitsidihana nataony rehetra taty amin'ny taona taoriana ny 2024 zany dia nahafantatra ny resaka tamin'ireo ray aman-dreny rehetra. Ngamba mety tsy fahaditsoko raha anisan'ny miteny hoe ray aman-dreny vaovao Benjamin niara-dalana taminay, ray aman-dreny Fanony Fulgence niara-dalana taminay saika isan'andro isan-kerinandro tamin'izany fotoana andro zany, ray aman-dreny Emmanuel Rakotovahiny, ray aman-dreny Charles Ranavela, tononoko daholo zany ray aman-dreny Joseph Elan, ray aman-dreny Ramasy Adolphe Moramanga, ray aman-dreny Tabera Randremanatsoa tamin'izany fotoana andro zany. Dia président Zafy Albert koa manao fampianarana politika be na mpanao gazety ary fa liana politika dia izaho moa zany manoratra artikla politika dia mampianatra zavatra maro be mihitsy ray aman-dreny Zafy Albert ary strict indrindra amina resaka fotoana ponctualité mitovy any dadako ihany zany ary mihenjana amina resaka fitiavan-tanindrazana izany rehefa izao no hijoroana dia hatramin'ny farany hijoroana zany. Dia nanana fotoana nivezivezena niaraka tamin'izy ireo zany amina mpanao politika maro be raha Madagasikara dia nifandray an'ireo mpanao politika izay hoe mety ho exiler tany ivelan'ny tany zany dia reny zany taty aoriana nahafantarako zavatra maro be dia mbola mitomo le izy amin'izao fotoana izao. Ka manontany ianao hoe naninona ny liana tamin'ny politika voalohany aloha le izy za mihitsy ny zany tena ampisongadina ny amina hoe tena hafa ilay opportunité nananan'le Madagasikara, tena hoe manja be le Madagasikara zany na resaka inona moa famaritana ara-geografika na ny resaka ny harena rehetrarehetra ato anatiny, ny harena amin'ny alalan'ny olona, ny fomba ahafahana mamoaka azy ao anatin'ilay hoe fahantrana satria taminay andro taloha mbola hoe vao hanomboka anao politika dia hoe andalam-pandrosoana dia mba liana zany hoe ndao fa tsy maintsy matanjaka Madagasikara manankarena satria tamin'ireny moa natanjaka le Nonaliné zany na hoe tsy momba ny atso tsy momba ny aroa, natanjaka le glasnost sy perestroïka, natanjaka le fandravana ny Berlin sy ny sisa zany dia manana foto-kevitra tena hoe mivoaka anatin'ity communisme sy ny sisa sy ny socialiste tsitsika fa mety ho tafavoaka anatina inona moa zany foto-kevitra malalaka liberalisme zany. Fa zany ny endriky ny tolona zany mbola ataoko malahelo isan'andro zay le nahatonga ny hetsi-po satria le reniko ny tsaroako amin'le hoe tia ny combat dia raiso le izy maty tamin'ny taona 2016 moa izy zany dia ohatran'ny hoe zay combat zay zany nitohizanay sy ry dada taty aoriana ny dadako zany na dia nanangana antoko ary za tsy niaraka tamin'ny dada zany fa za zany niaraka taty amin'ny antoko hafa dia izao moa zany za miaraka amin'ny président Ravalomanana satria lay leadership zany sy le tena hoe fomba hita tanana sy le hoe foto-kevi-dehibe hijoroany mihitsy ny hamoaka an'le Madagasikara ao anatin'izao olana ara-pahatra na ara-pitantanana sy izao hoe tena resaka discipline satria io ny tena anisan'ny tena ankafizako amin'ny président Ravalomanana le resaka rigueur, resaka résultat. Zay anisan'ny maha-Ravalomanana marika ny Ravalomanana marika za koa olona zay za zany rehefa omenao mission zany dia tsy milamina ny saiko raha tsy vitako mission dia mitondra résultat zany dia mbola milamina tsara zany le izy fa mikaroka résultat dia mihevitra zany fa ty lalana solombavamboaka ahazon'ny maro anisa firaisakiny ity zany eo anivon'ny anteny miram-pirenena ahafahana mandeha makany amin'ilay dingana zany fa mbola tsy tanjona moa zany hikarohana an'ilay résultat. Ny resaka an'izay antsika mifandraika amin'izay manahoana ny fahitanao ny resaka fanaovana politika eto Madagasikara, mety misy ifandraisany amin'izay ihany koa ve ny antony irotsahanao fidiana amin'ity fifidianana solombavamboaka ity? Zay le teneniko hoe manahirana be le izy lasa voatery miresaka an'le taloha foana zany satria foto-kevitra neny taloha hoe teto ange izy amono nanapo teto Antananarivo fa lasa solombavambahoaka teto Antananarivo nge bobo tamin'ny voalohany ny ray aman-dreny Monjajona na accepter ny rehetrarehetra zany
ary tsaroko tsara nahita fifidianana solombavam-bahoaka, nahita fifidianana filoham-pirenena, tena misy le débat. Tsy misy ady hevitra tamin'izany fotoanan'izany hoe nde zay hizara koveta, nde zay hampanantena jirona-koho, nde zay hanome kely resaka tositosika, nde zay hanome resaka vary na hoe handeha hampivezivezy écran mobile zany eraky ny tanàna, na hoe handrehandrehatra lambahoany na robe be misy ny sarin'le filohan'ny repoblika. Io zao mbola ho resahantsika rehefa avy eo satria fifidianana solombavam-bahoaka no atao dia le sarin'le filohan'ny repoblika izay tsy azo ekena mihitsy zany ao anatin'ny lalam-pandrenana no mandeha mivezivezy. Fa za nahita zany amin'ny tena foto-kevitra, ary zay tena hoe za zany na mbola hoe tena tovolahy kely aza de le foto-kevitra zany ny anay ny karoanay. Za nge nanatrika amin'ny faradoboky président Manandafy Rakotondrina tamin'ny fotoan'andro n'izy nirotsaka tamin'ny taona nde ataontsika hoe taty amin'ny 2024 faradoboky président Zafy, faradoboky Andriamatoa Didier Ratsiraka. Tena miaino ianao zany hoe zao ny hevitra ity, zao ny hevitra ity, zao ny hevitra reto. De nahita ny fomba fanaovana politika ho an'ireo ray aman-dreny samy hafa ireo sy ilay hetsika fomba ny sarihana vahoaka hetsika zany tamin'izany fotoan'andro zany. Fa amin'izao fotoan'izao zany ianao potehan'ireto olona tsy mahay politika izay tonga tampoka ao anatina fahefana. Ireo olona ireo tsy niomana nanao politika ary tsy niomana nitondra fanjakana, fa no nitrangan-javatra nahafahan'izy ireo mipoitra tamin'ny taona 2024 taona fanonganam-panjakana dia nahita maminy le fitondrana izy ireo le coup de pouvoir. De rehefa hitan-jareo zany le mamin'le fahefana de nitrangan-javatra zany tamin'izany fotoanan'izany hoe atao zay hitazomana fahefana. Tsy nitazona intsony amin'le hoe foto-kevi-dehibe hifampizarana amin'ny vahoaka, fa lasa mampanofinofy, mampandrevirevy vahoaka. De zay no nahatonga an'le hoe lasa resaka makety, zay no naharantiranty, lasa resaka ohatrany hoe hanao grand projet, zay no naharantiranty tamin'le vahoaka. Raisa inona moa zany ohatrany hoe mamaly ny etaetan'olona tampoka, misy olona manana problème ray na roa amin'ny Facebook de miezaka manenjika an'ireny etaeta ireny de mamaly an'ireny, manao buzz zany any anatin'ny Facebook zany. De lasa nahazo tsiron'le fahefana izy rehetra de nanao braderie an'le harem-pirenena zany tamin'ny alalan'ny resaka harena kibon'ny tany, tamin'ny alalan'ny fanomezana permis samihafa io, na permis fahafahana mitrandraka io, na resaka fanondrana na harena tsokotsoky tahaka ny bois de rose sy ny sisa zany, hatramina biby sy ny sisa zany, sy de ataoko hoe ireo heverina zany fa marché public rehetrarehetra zany satria nahazo an'le coup de pouvoir zareo ka te hifikitra amin'le fahefana zareo zany de ny heverina amin'izay nadapiteny amin'le fahefana tiany fikirana le fomba fanaovana politika. De tsisy ninina vita moa mazava ho azy zany fa fahantrana no azon'le vahoaka malagasy de potika le tanindrazana. De lasa zareo indray zany rehefa avy eo satria zay zany lay plan ratsy be anatina olona zay tratrana coup de pouvoir ohatran'izao, olona tsy niomana hitondra fanjakana, de mahantra le vahoaka, sahirana le firenena. De ny ataon'zareo zany manoloana an'izany tsangandrava zany de ohatran'ny hoe zareo indray no mitondra solution fa olana ho an'le vahoaka malagasy. Nefa izy ny avy nampahantra, izy ny avy namatotra ny tongon'le vahoaka malagasy, namatotra ny tanan'le vahoaka malagasy, nanidy ny vavan'le vahoaka malagasy, ary nanampina ny mason'le vahoaka malagasy. Tsy handeha, tsy hetsika, tsy hiteny ary tsy hahita ny zava-misy zany. De lasa mody mitondra solution. Kanefa ny zava-misy amin'izao fotoan'izao de zao hitantsika izao, potika daholo ny société-mbahoaka rehetrarehetra. Société-mbahoaka ho société-pirenena. Za tsy tanisa intsony ny favoazan'ny Jirama, za tsy tanisa intsony ny Hermady, za tsy tanisa ny Secrène, za tsy tanisa ny Kroma, ny Knaps sy ny sisa zany, zay resahana rehetrarehetra potika tanteraka amin'izao fotoan'izao. Ny organisme rattaché moa zany de saika nifohanan'izy ireo avokoa zany. Io zany zao de hitantsika raha malala ny amin'ny hoe resaka aitraitra zany sisa le hitantanana an'le firenena. De hitantsika io zany test téléphérique, hitantsika ny hoe autoroute, le zavatra ao anatin'ny saindrareo tiandrareo goavam-be, fa le izy tsy misy mipaka any amin'ny vahoaka le izy, fa fanohitra aza lasa endrika famoahana volam-panjakana de manefa ny taranaka 1000 milliards d'ariary ngeny navoaka tamina resaka autoroute, nefa 10 kilomètres ny vita terrassement. Mipotehana ny tambarin'olona ary victime amin'izany ny any am-boly sy ny faritra rehetrarehetra ny avaratrano palaka tonga ny lalana mihazo ananjy zorobe iny. 151 millions d'euros ny trosa amin'ity resaka téléphérique aty. Ny vola anaovana an'le tanamasoandro saika hanototofana ny tanina Ambotrimanjaka fa grâce amin'ny Mamirabenireny.
zay loalisitra ao anatin'ny vonona politika firaisan-kina zay miaraka amiko de voasakany zany i Mamy Rabendrina tompoko no nitondra vahoaka voalohany teo amin'ny sampanana Ambotry Manjaka ny ara-malagasy zay nanohitra ny fikasana hanototra ny tany 10 hektara teny atsimon'ny Kopo. Ny hazo tetya nahazo kely zany boribory tany fahenina tetya Zaivola de avy eo zany ny apita Ambotry Manjaka de ny hazo amin'iny Ampangabiny de raha voatototra zany 10 hektara zany tamin'ny fotoanany raha ohatra zany tanteraka zareo zany ka tsy voasaka Mamy Rabendrina sy ny mpiara-miasa aminy ary ny vahoaka teo district Ambohidratrimo de lasa maty le tambary tatya fiadanana sy Mahereza sy Ilimahazo Anitasy iny zany fa voasoroka izy de zay no tiako tenenina hoe le tsirom-pahefana zany hitan'le olona de rehefa mahita an'le tsirom-pahefana izy de mahita an'le vola sy voninahitra hoe manja be le vola sy voninahitra ka ataon'olona présidentko, ataon'olona ministrako, ataon'olona vice-présidentko, ataon'olona hoe monsieur le sénateur, monsieur le député de izy menakavy manapatra fahefana io. Député tsy mahalala ny asany fa mi-autoriser fomba fahamoahana transport nahazo. Le olona sy ny sisaky ny karazany manapatra fahefana de lasa mamokona totoandro imasom-bahoaka. Scandale ao anatin'le gouvernement tsy hifankahitana tonga hatrany an-dafy ny fahafahambaraka dirikabon'ny présidence manao resaka fangatahana pot de vin amina fahazoana permis. De adapteny zareo an'le tsirom-pahefana zany lay fomba fanaovana politika de lasa ohatrany hoe tsy manao politika ny olona raha tsy manam-bola, lasa hoe tsy manao politika ny olona ray indrindra raha irotsaka raha tsy mahay mizara koveta, raha tsy mahay mizara roby sy mizara t-shirt nylon zany ary raha tsy mahay de ataoko hoe mitondra écran mobile. Diso daholo zany fomba fanaovana campagne eto Madagasikara. Raha tsy mahay manao kaskety manjamanja ianao misy karazana bodizy sy ny karazany zany. Raha tsy mahay mampiasina mitondra karazana am'izao resaka makety rehetrarehetra zao. Zao zany hitako le izy zany hitanay iainanay satria mandeha manao fampelezan-kevitra momba fifidianana solombavambahoaka zay mampafantatra ny olona ny asan'ny solombavambahoaka sy ny lanjan'ny antenimieram-pirenena de ozy izy ny olona zay ome vola manitra izy eo satria koa izy misy manome vola ary ambadika de mieritreritra izy hoe hizara vola ianao nefa tsy zany le foto-kevi-dehibe de manontany izy hoe aiza nareo nga tsy hizara zavatra ty aminay voatetsy nisy ny zara vary izay zao angonina daholo ny anaranay sy ny rehetrarehetra indray dia mena indray zay hoe vola ohatran'izao zany dia hatramin'ny hoe tsy maintsy mahazo zay karazana jiro sy ny rehetrarehetra nefa reny de zavatra ny fanjakana ary zany nitabatapaka tao anatin'ny miara-manonja fitaovam-panjakana reny satria vola zay azontsika amina projet navoaka amin'ny fanjakana na koa hoe ny andramontsika zany de lasa diso zany ny endriky ny fomba fanaovana politika tena lalana hafa mihitsy le izy satria nanjakan'le tsirom-pahefana de natobaka le vola de natobaka le resaka aitraitra sy resaka fampiratiana zay hanakona maso fotsiny ihany am'le vahoaka zany de ianao zany mizara foto-kevitra zany manazava ny asan'ny antenimieram-pirenena sy ny lanjan'ny antenimieram-pirenena sy ny solombavambahoaka lasa somary misy fahasahiranana ihany kely ihany fa tsy betsaka satria tonga saina koa ny olona am'izao fotoan'izao 5 taona ingeo reo olona reo teo hoe taiza ny fiainana nisy any Madagasikara talohany 2010 référence ak 2008 foana rehefa miresaka amin'ny tantsaha ianao ao anatin'ny district Ambohidratrimo feno tantsaha be da be ary zay moa zany tety vohatra mihitsy zay satria anarivo ny vohatra nataonay lahasa mihitsy ny tety vohatra fa tena hafa mihitsy ny fiainan'ny tantsaha 2010 tafo bozaka efa mba nahazo tafo taolona le tantsaha ny aina ny vola ara-dalàna lalana tany am zany makany avaratsena zany ianao efa nisy ampahandalana vita nge tany avaratsena fa raha mitsofoka ny avaratsena ianao nefa district Ambohidratrimo zany any Talata Volonondry ianao mitsofoka 20 kilometatra aty amin'ny tapitananan'ny Ambohidratrimo zany vao tonga any am'le avaratsena ratsy ny lalana any am'ireo fokotany rehetrarehetra zany le olona afaka ny aina tsara mahavidy zezika mahavidy masomboly afaka tsara mividy omby saika isa taona manao ekonomia manana trésor ara-dalàna vokatry ny fambolena sy ny fiompiana no olona tonga mahantra be am'izao fotoana izao mialatsiny rehefa tonga zay amina tanàna anankiray ando zavatra mitranga de mialatsiny satria misy fotoana matory zahay mba hahafahanay mivadika amina vohatra anankiray zany satria misy dia tongotra eo amin'ny 5 kilometatra eo moa zany le izy de tsasatsasaka adimay de zao ny tenen'le olona mialatsiny fanery tsy afaka manao kafe tsika androany fa
tsy manana vovo-kafe intsony zay fa lany tamin'ny afaka omaly dia ontsa sy malahelo ianao ka ny fiainan'ny malagasy mba misotro kafe kely vao maraina iny zany fa ahoana efa 7 arivo angeny kapoaka ny kafe aty aminay kapoaka ny kafe 7 arivo dia iny zany ny endasina dia tontolo dia nefa ny provision lavitra be dia tsy misotro kafe moa zany ianao tsy mampanino zany tsy mahavidy hena intsony ny any ambanivohitra indray mandeha isam-bolana amin'ny mahavidy hena fa tovakena ary tsy ara-pahasalamana ny menaka tonga any ambanivohitra rehetrarehetra any menaka mandry ary amin'izay tsy mahavidy hoe 2 litatra atsasa litatra fefany tsy mahavidy an'izany intsony ny any ambanivohitra tsy mahavidy atsasaky ny fefany fa menaka 300 entina amin'ny sase kely ny ainantsika zany zay le hoe tena tafalatsaka tanteraka anatin'ny fantrana le voaka malagasy dia poretin'ilay mpitondra fanjakana amin'izay dia lasa mody izy manome solution amin'izao ingenao mbola mahita olona mpitondra fanjakana efa 5 taona ny tatana teo no miteny manao hoe izahay dia anao ohatran'izao ny projet anay momba ny jirama zay fanoteneny tamin'izany fotoanandrano izahay dia ohatran'izao ny projet anay momba ny tany izahay ohatran'izao ny projet anay momba ny barazy izahay ohatran'izao ny projet anay momba ny tatsapa mokatra zany nefa izy ireo efa mitondra teo fa tsy hita izay nataony zany dia zany rehetrarehetra zany anisany mbola asa be ho anay mpanao politika satria manamboatra ny sain'ny olona zany izay mipotehanyreto olo reto tsika aleo lavitra manao lalana 10 kilometatra toy izay manarina ny toe-tsain'ny olona potika tao anatin'ny herintaona zay zany le olana amin'izao fotoana izao dia tsy mahakivy antsika moa zany satria mahafinaritra ao dia zao mahafantatra zany amin'izao fotoana izao le voaka malagasy tsy izy ity efa ao anatin'ny phase d'acceptation zany le voaka malagasy teo izy zany mbola nandinidinika izy zany teo mbola saitsaina fotsiny dia avy eo izy zany nanomboka nikaroka ny marina izy zany dia avy eo amin'izay izy manomboka te halala dia teo aoriana izy manomboka tena tsy manaiky amin'izay liny izy zany dia avy eo izy rehefa tonga anatin'le mandray miaccepte izy hoe tena marina ny ambarany reto mpanao politika fa tsy rariny tsy izy tsony zao zava-misy zao dia mazava ho azy zany miopte izy zany manaraka amin'le le hevitra iombonana izy dia lasa ry zareo indray tena zay variana mihitsy ny afisin'ny firaisan-kina na iza hita daholo isaky ny zana-bohatra satria le olona mihitsy miantso ataovy eto ty trano ty fa tsy hoety ny afisinareo zay miambina nyty amin'ny alina misy manao amin'ny baoritra dia misy mampiditra sy mamoaka ny tsena rehetra zany tsisy satria rehefa jerenao rehetra ny isaky natahotra fa rehefa azavainao le izy alefa sy eto rangaha fa ay ty fametahana afisy kely anjarako ty ohatran'izao hitantsika amin'ny sary zao dia mariky ny fandraisako anjara amin'ny tolona fanavotam-pirenena rehefa mametraka afisy azy zany satria ny antony ametrahana an'izay dia zao rehefa mahazo maro anisany député firaisan-kina resahantsika rehefa avy eo dia afaka manova zavatra eto amin'ny firenena efa natsititsidika atao ihany resaka fampelezan-kevitra sy ny tontolo ny fifidianana izay ho any amin'ny distrika namboratriny manokana manahoana ny lisitry ny firaisan-kina izavy ireo olona mandrafitra an'izay manahoana ny fiatreanareo ny fampelezan-kevitra amin'izao fotoana izao manoloana ihany koa ireo karazana fandikan-dalàna izay efa nopotsipotsirina ireo ataoko heverina hoe kandida na ihany koa ireo avy amin'ny firaisan-kina foibe mihitsy ny makasika an'izay misaotra ihando ny distrika namboratriny moa zany zay ny vondrona politika firaisan-kina no nandrotsaka anay zany Imam Rabendrina zay efa solombavam-boaka teo aloha zany no nahazo ny fahatokisana zany ho an'ny vondrona politika firaisan-kina hitarika ny lisitra firaisan-kina zany no ny antony marobe satria fantatra anie zany amin'ny hoe ny asa ary député mahafeza ny asan'ny solombavam-boaka zany raha Imam Rabendrina ary izy moa zany ankoatrin'le hoe efa nanana an'izay hoe fahaelany teo amin'ny tontolo ny asa maha-solombavam-boaka zay talohan'io izy efa be ny tanàna mandaro ihany koa tsy moro zany mandaha elektiva zany Imam Rabendrina 20 taona zany hoe tena anisan'ny nahazo fankatoavam-bahoaka foana zany hitatana sy hitondra ny teny sy afaka manao fandrosoana sy miaro ny vahoaka zany dia questeur fahatelo izy teo anivon'ny assemblée nationale zany tamin'ity mandat 2019 zay farany atsoatso ity zany izy no mitarika ny lisitra firaisan-kina zay ahitana moa zany toerana roa Ambohidratrimo satria mihoatra ny 300 000 zany mazava ho azy zany ny mponina ho aminy zany
ka raha izay ny fandehany toerana roa de misy mpisolo toerana roa zany. Izy moa zany ny loalisitra de ny tenako fanirina zafy manantany, mpanao gazety mpamakafaka politika, mpanao politika no lisitra faharoa. Dia ny colonel zay efa en réserve moa zany Luc Ramilzone no mpisolo toerana voalohany. Io koa de anisan'ny manam-boninahitra teo anivon'ny tafika, tsy nanaiky lembenana tamin'ny fanonganam-panjakana ary nijoro de nisamborina ny gadrainy ny mpitondra fanjakana am'izao fotoana izao ny colonel Luc Ramilzone, tena nizaka antserany ainy fa hatramin'izao zany izy de mbola mijoro hoe non, tsy manaiky ny resaka fandikan-dalàna, tsy manaiky ny resaka fanaparam-pahefana sy ny resaka famotehana sy fivarotana tanindrazana, satria ny ijoroan'ny mpitandro filaminana nge de ho an'ny tanindrazana. Dia ny colonel Luc Ramilzone zany no mpisolo toerana voalohany na hoe troisièmiste zany. De mpisolo toerana faharoa zany na lisitra fahaefatra zany de ramatoa Faramalala Ranjato Arivelo. Reo zany zahay efatra menada ao anaty lisitra. I Faramalala Ranjato Arivelo indray de sy fantatry ny rehetra taorian'ny fanonganam-panjakana 2024 dia nisy nihetsika na teny Ambohijatovo na teny amin'ny Magro io na Akorondrano na Berovoka tamin'ny fotoan'andro teo foana Madame Fara ary tsisy tsy nahafantatra azy ny vehivavy teo anivon'ny antokotiko Madagasikara, ny zanaky dada, ny pro Ravalomanana, zany daholo manko anisan'ny fomba niantsona azy ireo zany dia mbola mijoro am'izao fotoana izao. Reo zany zahay efatra menada mianaka mandrafitra ny lisitra firaisan-kina ao anatin'ny district Ambohidratrimo. Zay isaorana ihany koa ny district Ambohidratrimo satria misy ny vondrona politika firaisan-kina section Ambohidratrimo koa ao, de misy olo-tena ao avy amin'ny mazava ho azy ny antokotiko Madagasikara, de misy olo-tena ao avy amin'ny prositeny, ny coordonnateur amin'ny prositeny amin'ny district Ambohidratrimo, zay tena mafana fo sy mihetsika mihitsy ny prositeny ao anatin'ny district Ambohidratrimo, mifanohana ny lisitra firaisan-kina ary eo hatrany amin'ny fampielezan-kevitra. Misy olo-tena ao ny Hery Vaovao Madagasikara na ny HVM zay anisan'ny miasa mafy de mafy tokoa ary zareo zany ary mandray anjara amin'ny kabary daholo reo rehefa misy mifanehoan-kevitra tsy maintsy atao zany. Misy olo-tena koa ao ny antoko tsara tafina, misy olo-tena ihany koa ny antoko politika madio ao anatin'ny district Ambohidratrimo section, misy birao ara-dalàna zany. Dia reo moa zany miaraka amin'ny komity mpanohana zany no miara zany manosika ny lisitra firaisan-kina ny tanjona de hoe mba hahazoana le maro anisa maninona moa raha toka ny toerana roa mihitsiny ho an'ny district Ambohidratrimo mieritreretana ho azo amin'ity fifidianana solombavam-baoaka ity. Ao anatin'izay misy efatra ny areo mpifaninana ao amin'ny district Ambohidratrimo na ny antoka omenareo ny olom-pirenena rehetra eo amin'izay district izay na afahany fidy an'izay laharana fahatelo misy anareo. Ny vondrona politika firaisan-kina laharana fahatelo amin'ny district Ambohidratrimo zay dia mampiasa an'le hoe hevitra estetika ahafahana mitondra fanovana sy fampandrosoana ny firenena. De mizara an'le hevitra estetika zahay, le hevitra zay niaraka tamin'ny firaisan-kina sy vondrona politika fohy be zany. Le hevitra zay nozarain'ny président Ravalomanana, président Rajaonarimampianina, président Rivo Rakotovao, président Siteny Randrena Soloneko, président Paraina Auguste, président Baba Rakotoarisoa. Ny aminy hoe tsisy afa-tsy ny fandraisana anjara anatin'ity fifidianana ity ka azo antsika maro an'io satria raika am'izato eo zany zahay no candidat firaisan-kina ka raha azo lay solombavam-bahoaka 20 mahery zany de azo heverina fa aingana be ny asa zany ahafahana zany ho tonga anatin'le hoe famaranana ny fitondrana jadona zay mampanatra vahoaka. Hevitra voalohany zay. Hevitra faharoa de hoe ho famerenana ny fanjakana tan-dalàna. Hevitra fahatelo de hoe fanarenana ny Madagasikara. Ny hevitra fahaefatra de ho fanavotana ny vahoaka malagasy ary ny hevitra fahadimy na ny foto-kevi-dehibe fahadimy hijoroan'ny vondrona politika firaisan-kina de famerenana ny Madagasikara ho an'ny malagasy. Reny rehetrarehetra reny zany no zarainay. Le tetika de zao ahafahana mametraka mihitsy amin'ilay olom-pirenena zay mpifidy hoe tongava mifidy, ataovy akaiky ny karaha-pifidianana, ampiasao ny zonao amin'ny alarobia 7 volana May zao. Ary rehefa maro tsika mandeha mifidy zay tongava eny amin'ny birao-pifidianana manomboka amin'ny enina maraina, hijery aloha zany ny fomba fikirakirana an'ireo fitaovana samihafa satria alohan'ny sokafana zany de tsy maintsy kirakiraina ny fitaovana samihafa zay sele ao anaty envelope zany. Fa rehefa avy eo iny zany, rehefa mandroatsa bato zany dia rehefa maro mifidy miakatra ny taux de participation dia voalohany voasoroka aloha zany ny ala-bato sy ny fanodikodonana vato. Ary faharoa de zao afaka hiaro ny safidy-mbahoaka zany
ny vahoaka rehefa marobe zany no tonga mifidy tsy mandatsabato zany. Zay zany ny tombony ao anatin'ilay fizarana n'le tetika zany zay namaraka teo. Fa anisan'le tetika mbola zaraina ihany koa dia ny amin'ny hoe tena hosarotiny amin'ny latsabato ka hijery zay mety paipaikady politika rehetra mety ahafahany sasany manita-kevitra ka hangala-bato na mety hanodina ny voka-pifidianana dia mizara ny tokony atao amin'izany izahay. Ary anatin'ny tetika mbola zaraina ihany koa ny amin'ny hoe ity zany no heverintsika hoe tolona mena lamba kely sy mideraima kely. Ray Andry Monja no anatanterahana an'izany dia amin'ny 27 volana May. Tsy natrehantsika izany tolona mena lamba zany, tsy natrehantsika ny tolon'ny VVS, tsy natrehantsika ny tolon'ny Sadiava, ny tolona nataony Jiny sy ny sisa ny MDRM. Fa enitsika ara-tantara fotsiny zany. Fa zao ireo dia nijoro ho an'ny tanindrazana. Tsy nanaiky ny fanomezana ny tanindrazana ho an'ny vahiny. Tsy nanaiky ny famotehana ny tanindrazana. Ary tsy nanaiky ny tanindrazana ho sandan'ny arena sy hoe ho sandan' izay mety ho lelavola sy ny sisa sy antom-bola tany ambadika rehetrarehetra tany. Zay zany ny raisitsika ho fanilo mampita aty aoriana ho antsika vahoaka malagasy izay misy ny kandida amin'ny firaisan-kina rehetra manerana Madagasikara. Indrindra ihany koa isika ao anatin'ny distrikta Ambohidratrimo. Dia ny ataontsika zany manomena lamba kely sy MDRM kely tsika mandritra ny fotoam-pifidianana ka amin'ny alalan'ilay latsabato no ataontsika. Ny fitaovana ampiasaintsika zany ny fahatongavana maraina, ny fananana kara-pifidianana sy ny kara-panondro ary ny fametrahantsika ny safidy eo amin'ny laharana misy ny logo amin'ny firaisan-kina rehetra. Ny eto amiko moa zany dia misy anay eo amin'ny distrikta Ambohidratrimo laharana fahatelo ny kandida amin'ny firaisan-kina. Dia eo zany logoan'ny firaisan-kina dia misy ny sarin'ny député membre Benirina ao fa zay roa lahy samy ao avokoa zany amin'ilay tompon-toerana roa zany. Dia asiana marika, aza manao marika be da be isika fa manjary maty ny vato, fa marika iray ihany ikisa kely tandrifon'ilay logo amin'ny firaisan-kina rehetra zany. Fa ho an'ny distrikta Ambohidratrimo zany numéro 3 tsika zany dia misy logo amin'ny firaisan-kina dia sary membre Benirina dia eo tsika manisy ikisa. Iny dia midika hoe nitondra anjara adidy lehibe tamin'ny alalan'ny safidiko ho fanavotana ny firenena, ho famaranana ny jadona ary ho famerenana ny Madagasikara tandalana, Madagasikara amin'ny malagasy. Dia manome fitaovana ho an'ny kandida ny firaisan-kina rehetra, manome fitaovana ho an'ny kandida ny firaisan-kina mba ahafahan'ny firaisan-kina zany mahazo maro anisa ka hiasa ho an'ny maro anisa ho amin'ny tombotsom-bahoaka ao amin'ny antenimieram-pirenena ao Tsimbazaza. Zay zany anisan'ny tetika zaraina. Dia zaraiko ho an'ny vahoaka malagasy zany. Isika manaraka ny tefandarina manokana ho député eto amin'ny MBS radio sy fahitalavitra ity. Ny fifidianana ho lisitra firaisan-kina dia efa fandraisana anjara ho amin'ny fanavotam-pirenena izany, ho an'ny taranaka sy ny tanindrazana. Zay tsy manaiky tsony ianao zany nopotena viraviraina, tsy manaiky ianao fandikan-dalàna. Fandikan-dalàna ange miampapana amin'izao fotoana izao. Le filoham-pirenena mihitsy no lasa mitokan-javatra any. Dia soloina fotsiny ny anarana hoe fanokanana fa mitovy ihany ny dikan'izany. Zay tsy azo atao zany raha ny tokony izy. Mampiasa an'ireo olom-panjakana, fitaovam-panjakana, mampiasa ny baiki-panjakana sy ny fahefa-panjakana amin'izao fotoana izao reto kandida-panjakana reto. Dia manome ohatra voalohany amin'izany le filoham-pirenena. Mazava tsara nefa koa ny ambaran'ny lalam-pandroana rehefa filohan'ny repoblika anao tsy afaka mitantana an-tokontsony. Izao amin'izao fotoana izao le kandida miaraka an'le fitondram-panjakana le volomboasary zaraina amin'ireo t-shirt nylon sy robe nylon reto zay misy ny sarin'le filohan'ny repoblika. Midikiny fa izy ny lehibe an'le antoko volomboasary TGV. Tsy ara-dalàna zany, violation na constitution zany. Ankoatra ny violation ny loi organique 2018-008 zany. Manao pitaribato vilambava. Dia hitantsika ny horonam-peo tany Ikongo hoe meo cadeau ako amin'ny 30 Mai satria anniversairako 30 Mai, fifidianana 29 Mai ka mba finaritra maheno vokatrareo. Dikan'izay nge zany dia hoe vidiny lisitra Irmara zany ho an'ny Ikongo satria matahotra ny kandida amin'ny firaisan-kina Brunel Razafy Andrô, Fiandry Rajoelina sy ny mpiara-dia aminy. Dia tsy mahatoky ny kandidany ary fantatra fa tonga dia hoe tena potika tanteraka mihitsy amin'ny firaisan-kina ao Ikongo. Dia lasa mijoro le ramose kely. Dia fantan'izany fefa anazy daholo mitandro ny filaminana, anazy daholo ny fahefana rehetrarehetra dia manao izay tiany atao. Tany an-tanimora
de efa mila olona zatra raha miaraka amiko sy ny sisa, efa fantatrareo fa de efa reo zany fa fantatreo moa zany zavatra hitranga ato ato fa de apetrako aminareo zany nge efa miteny hoe fidio reto candidat-nay reto hoe zany hoe lasa manao renfort politique zany am'le candidat zany zay efa tsy ho tafavoaka ny district marobe raha Madagasikara zany le filohan'ny République de ny calendrier moa efa mivoaka ny hoe hatramin'ny fahafito amby roapolo ny volana Mai nefa tapitra ny 27 Mai ny campagne zany na ny propagande zany. Zany aloha zany de etsona amin'ny eo anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Andriamatoa filoha fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Betsaka zay requête napetraka zay teny amin'ny androm-panjakana zay tantaninao. Fa nahita fomba foana zany ny teo anivon'ny ACC zany nanodikodina na araka ny fomba fijery fitsarana nataon'izy ireo zany na nataonareo zany ny amin'ny fomba fitsarana andreo didy. Fa ianao no miteny tateorina ny amin'ny hoe tsy ilefitra am'ireo mety hoendrika fantokan-dalàna rehetrarehetra. De betsaka ny fantokan-dalàna ho hita amin'ny baribary io tonga hatramin'ny hoe dirikabon'ny seny. Ary iainana eo Ambohidratrimo zany mamory lehibe pokotany ange le candidat sasany miaraka amin'ny ben'ny tanàna 31 fokotany le commune 17 président fokotany ny tonga. De anaovana adevitra eo mihitsiny mba hampandany amin'le candidat miaraka amin'ny fanjakana. Hoe tena ataovra angazy mety ianareo any tsy sisy ohatran'izao fa mivoaka ao izy 17 miantso anay zao ny tao. Mamarantsika de hoe ohatran'izay ihany koa ny eo anivon'ny fampianarana mandefa SMS mihitsiny taty atsimo ny kopa nisany zany tamin'ny herin'ny sabotsy teo. Mandefa SMS mihitsiny de alefan'le mpampianatra aty aminay le izy hoe tsy maintsy présent amin'io fa ho avy le candidat ny miaradia amin'le fitondram-panjakana. De mihetsika daholy ny eo anivon'le zapy tsy maintsy présent satria andaly eo lay candidat miaradia amin'le fitondram-panjakana. De tandremo manao publication fa andraisana fepetra zay manao publication an'ty SMS ty. De mandefa moa le mpampianatra zany tonga saina nge le mpampianatra de mandefa aty aminay zany hoe zao nge aty député membre Bendrina Andriamatoa Faniry ny tery mahazo anay fa zao zay na ho hitanareo eny aza tsy alaly reo ny vato arotsakay zay efa fantatray fa tsy azo mena fahefana tsony le olo reo ka ny fahazona maro anisy Tsimbazaza no manapaka ny fanapara-pahefana ataon'le olo reo azo everina seritreretana zany ny tapitra teo am'izay ny tantaran'ny volomboasary sy ny fampitehana tanindrazana sy ny fanapara-pahefana sy ny fampitehana ny orinasam-bahoaka ary ny fanaovana tsinitsinina vahoaka malagasy rehefa mahazo maro anisany firaisankina eo anivon'ny anteny meram-pirenena eny Tsimbazaza. Mamarantsika inona ny mety ho antso na fanairana na ihany koa afanentanana ho an'ny mponina eny amin'ny distrikta Ambohidratrimo. Ry Ambohidratrimo avanay piray tanindrazana piray raha aminay 420 sika no commune ao anatin'ny district Ambohidratrimo. 420 sy 300 fokotany ary arivo mahery eo ny zanam-pokotany na ny zanam-pohitra zany. Niaraka foana tsika nandritra ny telo herinandro latsaka kely amin'ny alatsinainy zao ny farina ny fampilezan-kevitra. Ny fitsidiana, fifampiresahana, fifanankalozan-kevitra, fifandresen-dahatra ny fanaovantsika de ny mikasika indrindra ny amin'ny hoe ny tanindrazana, ny taranaka. Fomba fiteniko foana rehefa manao fampilezan-kevitra ny hoe ahoana no avin'ireo be lelo kely sy mavranjo kely zanatsika ireo. Ry lita kely, ry baina kely, ry kialavola sy ny sisa ho an'ny rapitso ravaka pitso. Ka mandraisan-draikitra zoma andro any sabotsy lahady latsinainy mbola afaka manely hevitra isika. Fa de zao de efa ataovy akaikikaiky ny karaha-pifidianana ataovy amin'ny toerana mora hita sy azo raisina. De tongava maraina mifidy mba hahafahantsika zany misoroka ny alabatsy ny fanodikodinina vato fa mba hahafahantsika ihany koa miaro ny safiditsika de isao ny vato de ampitao aminay. Efa misy fomba fiasantsika moa zany. De tandrifiny laharana fahatelo ny candidat ny firaisankina zay tarihan'ny zokibeako raha aman-drenitsika, rahalahintsika, anadahintsika, zandritsika Membre Bendrina zany. De ny tenako moa zany fa ny Razafy Manantany eo anatin'ny lisitra miaraka aminy eo ihany koa colonel Luc Ramilzone ary Faramalala Ranjato Arivelo. De tandrifiny laharana fahatelo misy an'ilay logo amin'ny firaisankina. Eto de tena miantso atsika ao amin'ny district Ambohidratrimo. Misy misandoka ho tiako Madagasikara. Tsy mahatoky teny satria efatra ny candidat. De fantatra hoe mandeha be le antoko-tiako Madagasikara. De nisy fotoana nandalindalo tamina fandaharana nanao famakafakana politika tany zareo sisa. De sandohana ny hoe izay ihany koa nge time, izay ihany koa nge mba anisan'ny zanak-dady.
de zany ny ahafahana misitona nefa mazava be ny any amin'ilay afisiny zareo manana ny antokony izy tsy ho teneniko fa aokotsika zany tsy voafitako zany ny olona misandoka ho mpikatroko anatin'ny antoko zany sy hoe nahazo ny fankataovana avy amin'ny filomarika Ravalomanana fa ny antoko timma zany araka ny nambara ny filomarika Ravalomanana dia mitambatra ao anatin'ny firaisankina ary manohana ny firaisankina daholo. Nisy moa zany mandehandeha any ambadimbadika any tsy mahazaka mena miravoravo zany sy ny amin'ny hoe zay mety fanangolena samy hafa iny safidiny iny fa tsisy mpanaraka moro zareo zany fa eto ny atsoka atsika rehetrarehetra mpitratriko ny antoko tiako Madagasikara disy timma comme timma mifoky timma mifamy timma jeune timma ao amin'ny distrikta Nambotra Atrimo zay efa niaraka tsika tao anatin'ny teleorina latsaka kely hifanohana anatin'ny lisitra firaisankina iantsoko ny mpitratriko rehetra ao anatin'ny prositeny satria ny prositeny koa miasa mafy zay isoraka eto mihitsy ny ekipa Madame Sidonie rehetrarehetra zany ao amin'ny distrikta Nambotra Atrimo iantsoko ny mpitratroko rehetrarehetra ny antoko HVM zay isorako Andramatoa Rafaly Arsozulu zany zay tena mandray anjara mivantana micro sy ny sisa ary miara-dalana zany ny HVM ary tsy mitsahatra mivory mampandany firaisankina ny tsara tafina ary ny antoko politika madio zany isorana daholo ianareo rehetrarehetra reo fa zao ny tolona lehibe de ray andro monja ny 7 andro ny zareo fa ny ray andro monja ny etsika vahoaka malagasy ny etsika vahoaka amin'ny distrikta Nambotra Atrimo itsika zay mijaly amin'ny resaka bokon'omby io efa nampahafantariko atsika fa tsy maintsy maka fanapahan-kevitra itsika rehefa tonga anivon'ny anteny meram-pirenena indrindra moa mahazo maro anisa tsy maintsy arindra sy amboary ny resaka fils individuel de beau vidéo io nandraraha bokon'omby io mba tsy ho tonga fanambakana na fampahantrana ho an'ny tatsa malagasy tsy maintsy hitondrana tolo-dalàna io resaka lalàna momba ny fananantany io satria ny andraikitry ny solomaboka dia tsy vitany hoe mpanao lalàna resaka volavolan-dalàna fa mitondra tolo-dalàna ny manano zany zahay distrikta Nambotra Atrimo ho an'ny resaka fananantany ka tsy ambakambakain'ny olona amina resaka karatany fa kara tena tany titresse borné zay manana valeur juridique mihitsiny zay no te ketrehantsika ka tsy ahatonga atsika zany ho voaroka amin'ny tany isika zay nana mainty milalo sy nanajary ny tany amapolo taona tamin'ny dadabe sy ny bebe atsika zany tsy maintsy arovantsika ary tsy ho tonga amin'ireny hoe fanotofana tany reny arovana zay mety endrika patrimoine zany arovana zay mety efa hoe nanalava volo sy no hajariana zany amin'ny distrikta Nambotra Atrimo ary ity itsika mitaraina amina resaka vidim-piainana rehefa azotsika maro anisa ny fahazona maro anisa tsy mba zaza tompoko ahafahana avy hatrany mampiasa ny lalam-panoloana ka isika ny manolotra amin'ny prime ministre io tsy isy isafidianana hoe ray roa telo fa isika manolotra amin'ny prime ministre maro anisa de mandrafitra ny membre ny gouvernemanta mifanaraka amin'izay maro anisa zay azo atao zany ny mijery ny endriky ny didim-panjakana ahafahana mandamina ny resaka vidim-piainana io maninona le fanjakana maka fanapahan-kevitra prix plancher momba ny vanille momba ny resaka vary akotry sy ny sisa fa maninona le vidim-piainana mampikakaiky amin'ny vahoaka menaka vary savony kafe sy ny sisa io tsy andraisana fanapahan-kevitra misy zavatra maika zany à court terme moyen terme à long terme tokony atao fa ny à long terme moa zany ny azontsika maro anisa de zao hoe tsy maintsy faranana ny jadona tsy maintsy harova Madagasikara ka ho an'ny malagasy ozy izy ny firaisankina ary apetraka mazava tsara ny amin'ny hoe tena tsy azo ekena ntsony zao fampahantrana fanabadona fanambakana kolikoly tsy hitanono zay mahazo ny firenena izao zay zany no iatsoka atsika mbola manana fotoana itsika teneno ho atsika ato amin'ny distrikta Nambotra Atrimo mipiray vodivona amintsika mipiray vody rindrina amintsika ny fianakaviantsika ny namatsika ny mpiara-miasa amintsika rehetra zany apitapitao lisitra firaisankina zay ihany ho atsika ao amin'ny distrikta Nambotra Atrimo laharana fahatelo misy amin'ny Mambrabendrina Fanirina Zafy Manantany ny tenako izay miresaka amintsika ny colonel Luc Ramilzone ary Faramalala Lanjato Arvelo zay zany nasitsika mari-pahafantarana kely ikisa rehefa tonga ny mpirom-pifidianana amin'ny fahasivy amby roapolo volana May. Misaotra Ianto. Mankasitraka anao Fanizy nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandarana ho député. Mankasitraka atsika rehetra tany an-tokantrano ihany koa ny ara-dalàna taminay tao anatin'izay minitra maromaro izay. Veloma tompoko. Malagasy an'olo tolona, mbola tsy vita fa mifoaza ry olona. Firaisankina